Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT. Ni le JT, ni Arakam, ni Art de Vivre. Cornstick, ma pfalatsika tonate ni le JT. RTL, Manuel Chawanao. Mais rabatsika rehetra tonga soa tao anatin'ny logité amin'izao alakamisy fahavalombifolo ny volana oktobra izao misaotra anao hatrany anaraka ny Dreamina dia ireto ny lohatenim-bavaony amin'ny androany. Eo amin'ny sehatra politika, andray tanana an'ireo olona marefo toan'ireo beantra sy manankilema ny voamerapirenena maleo tena amin'ny sahana fifidianana. Atolotra ny komity mpanaramaso ny fanarahana ny soron-dalana, ny fijerena ny lesoko teo amin'ny fananganana ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy araka nambaran'ny Prime Ministre. Sehatra sosialy, ripaky ny doro-tanety Madagasikara, tsy misy afa-tsy 100,000 sisa no rakotry ny ala. Hamatsy vola ny faneretana ny seranam-piaramanidina any Nosibe ny Asekna. Eo amin'ny fete d'hiver, Jiola Valomenada tompona andraikitra teo amin'ny fanafihana taxi brousse no tratry ny zandary avy eto amin'ny kompania n'Antananarivo renivohitra. Ny tombo ny tahan'ny fandikan-dalàna sy ny fanaovan-dratsy raha oharina tamin'ny taona 1940 ny taona 1940. Vaovao ny kolontsaina, miaro tena ny trano fivarotana kapila super musique ka nanambara fa tsy mpivarotra pirata izy ireo. Ary fanatanjahantena, nametra-pialana ny mpanazatra ny tana formation FC Tiperandrembololo. Manasanao anaraka ny logité hatramin'ny farany atombontsika amin'ny vaovao politika izay vaovao izay miaraka amin'ny farany hosoavina. Manao fara. Miarabanao Riza dia angasitrahana ihany koa ianao mpanaraka ny logité any an-tokantrano any. Mbola ao anatin'ny fikarakarana sy ny fanomanana ny fifidianan-tanteraka ny voamera mahaleo tena misahana izany ankehitriny na ny senita. Tanjona ny azon'ny tsirairay hifidy ka ny na ny marefo na ny manana klema ara-batana dia tokony izy fepetra ho raisina manokana ho azy ireny ahazahoany maneho ny safidiny amin'ny kahalalàny ny antsipirihana izay ary. Maro ny mety manana olana amin'ny fandehanana hifidy. Ao ny be antitra, ny jamba, izay efa manana olana amin'ny fahitana. Raisin'ny senitantanana izy ireny amin'ny alalan'ny fanentanana sy fampahafantarana ny zon'olombelona hifidy. Ao ihany koa ny fanampiana amin'ny alalan'ny torolalana, toy ny bray ho an'ny jamba, ho fampiasana ny bileta tokana. Isy ihany koa ny biraom-pifidianana manokana ho an'ny manana klema, araka ny vina napetraky ny senita, hialana amin'ny fahasahiranan'izy ireny mandeha any amin'ny biraom-pifidianana. Etsy an-daniny, manana fahavononana tanteraka ny be antitra hiatrika izany fifidianana izany, na misy olana na tsia, noho ny fahatsapan'izy ireny fa ny fanehoan-kevitra amin'ny fifidianana dia zava-dehibe eo amin'ny fiainany. Tsy maintsy mifidiko ana fa di fety ny vahoaka moa dia izay maso anay vahoaka zay be antitra ny tadiavinay. Ihany tompoko anisany fidy mba manantena an'le mba ilamina amin'ny firenena zany dia mba miezaka zany mba anao an'le fanatanterahana an'le fifidianana raha vao misy ny ihany tompoko, ihany tompoko, mandeha tompoko, tena vonina mihitsy tompoko. Fa lafim-baovao avakosa indray, ankinina amin'ny komity mpanaramaso ny soron-dalana indray ny fijerena izay lesoka amin'ny fananganana ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy. Toanana ara-bola izy ireo entina anatanterahana izany hoy ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement nandritry ny fivoriana nataon'ireto mpikambana maro samihafa ireto niaraka tamin'ny mpikambana ao amin'ny gouvernement tetsy amin'ny hôtely Panorama androany ny antsipirihana izay avy hatrany indray ary. Nanambara ny Premier Ministre Omer Bezik androany fa tsy anjaran'ny governemanta no manara-maso ny tsy mety amin'izay fananganana ny mpikambana andrafitra ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy. Mila toana ara-bola kosa ny komity mpanaramaso na ny CSC ho fanatanterahana izany. Ka ny governemanta zany tsy hitsabaka mihitsy amin'ny fanendrena ny olona ao anatin'ny FFM satria tsy adidy izay tsy anjarany izay. Ny CSC dia manana andraikitra tanjaka be araky ny décret zay milaza ny asandreo. De zareo zany voalohany indrindra ny manao atao hoe monitorine mise en place ny institution. Vonandraina indraiky ny ihany koa manoloana izany ny komity mpanaramaso na ny CSC rehefa na azo ny taratasy ny manendry azy anaramaso ny fananganana ny FFM mitondra fanampanazavana ny filohany. Dikan'izay zany
Zaya, c'est le inamule vernawe, crédibilité si oui l'atsa. Et en zanzé, les missions les lazanzero, retoivent ni anomalie. Ils se valent aussi tenzero. En dinina, les lazano anomalie, mis anton zan. Izany eo amin'ny vavao politika maromaro ihany koa ny vavao sosialy izay iarahantsika eto iantsontsika ny Sony Andreniriana. Manao Sony a? Falmerabanareo mianada ary manatitra ihany koa ny arahaba ho antsika rehetra mpanaraka ny logité any an-tokantrano any. Tsy mitsahamiena ny tany ala mandrakotra ny Madagasikara ary ahina mafy ny tsifisin'ny ala voajanahary eto Madagasikara ao anatin'ny 30 taona latsaka noho ny fitombon'ny mpona sy tam-pahantrana. Nisy arak'izany ny atrikasa izay nokarakarain'ny Alliance Avoirgasy na ny AVG mahakasika ny fifampitondrana momba ny ala. Andeha ho arahantsika ny andindininy mahakasika izay. Ny folo isanjato ny velaratany eto Madagasikara sisa no voarakotry ny ala. Ny fahasimban'ny ala sy ny fanondranana azy ireny ary ny dorotany eto no tena olana fototra mandripaka ny ala amin'izao fotoana izao. Nisy moa ny atrikasa ampiasana fitaovana vokarin'ny banky iraisam-pirenena sy ny FAO izay napetraka eto Madagasikara mba hifanaraka amin'ny zava-misy eto amintsika ahafahana mametraka ny fifampitondrana eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana. Asizy izy io a ametrahantsika ny leviana hoe ahoana no anaovantsika nyity alantsika ity afaka 50 na 50 taona. Firy isanjato ny velaratany Madagasikara no atao ala, firy isanjato no andeha hotrandrahantsika. Aoriany ity atrikasa ity dia isy ny fehinkevitra entina hanaovana fikaonan-doha ametrahana ireo vina mahakasika ny fifampitondrana momba ny ala. Mariana moa fa tsy ireo tratra manondrana ny ala antsokosoky ihany no voasazy fa misy ihany koa ny fampiarana ny lalàna ho andreo mpaniraka amin'ny fanondranana ny ala ka dimy taona antrano maizina miampilamandy no sazin'izy ireo manoloana izany. Izay moa izany mahakasika n'iny fa androany kosa nandritra ny fitsidihana izay nataon'ny talia jeneraly Asekna androany tao amin'ny ministeran'ny fitaterana tetsy Anosy dia naneho fisaorana sy fankasitrahana ireo manam-pahefana rehetra eto Madagasikara izy tamin'ny fanohanana ny nanendrena azy ho talia jeneraly Asekna ary nambarany ihany koa fa izy ny fandraisana anjaran'ny Asekna amin'ny fanamboarana ny seranam-piaramanidina ho Nosy Beville. Hiditra an-tsehatra amin'ny fanampiana eo anivon'ny faritra anabakabaka eto Madagasikara ny Asekna ka tafiditra ao anatin'izany ny fanohanana arabola sy ireo olona teknisiana anampy eo anivon'ny aviation civile eto Madagasikara na ny ACM mba hanamora ny asan'izy ireo manoloana ny fandriam-pahalemana. Fa ankoatr'izay dia nambarany fa anohana tanteraka arabolan'ny Madagasikara ny Asekna amin'ny fanarenana sy fanamboarana ny seranam-piaramanidina ho Nosy Beville. Farany dia isy ihany koa ny fametrahana ny radar entina anaraha-maso ireo fiaramanidina vahiny rehetra mivezivezy ao amin'ny seranam-piaramanidina. Fazana négociation zany amin'izao fotoana izao a efa misy sorabola voatonona. Fa itsika mbola mangataka ny ampitomboana an'le izy a ny firenena malagasy, fitondram-panjakana malagasy a dia efa nanokana vola koa ny ampahanjy vola hoentiny zany amin'izay le fanatsarana ny seranam-piaramanidina Nosy Be zay. Hoezahana ihany ny avitahan'ny seranam-piaramanidina ho Nosy Beville alohan'ny faran'ity taona ity ho hiatrany nambaran'ny ministry ny fitanterana. Lasa 50 isanjato ny tany fanaraha-pentra eo anivon'ny Air Madagasikara araka nambaran'ny talia jeneraly Asekna ihany ka afaka manantena ny ivoahan'ny Air Madagasikara ao anatin'ny lisitra be ny vondrona Eoropeana isika noho izany. Mbola ao anatin'ny vaovao sosialy ihany koa androany 8 ny volana oktobra dia andro iraisam-pirenena ho an'ny menopaoza. Miova ny fiainan'ny vehivavy rehefa tonga ny fe-potoana hijanona ny fadim-bolana na ny menopaoza arakaraka ny fahazakan'ny vatana sy ny saina izay fiovana izay. Tsy aretina fa vanim-potoana tsy maintsy andalovan'ny vehivavy rehetra ny fijanonany fadim-bolana na ny menopaoza. Manomboka ny 50 taonany eo ny vehivavy amin'ny ankapobeny no tsy ahitana izany fadim-bolana izay intsony. Mialokelony io no isehoan'ny fahatsemboana sy hafanana tampoka ho aminy. Miova ho sorosorena ihany koa izy, antony mahatonga ny fahakizitinana, ny fihenan'ny tsiro-panentana na ny hormona misy ao aminy. Ireo amin'ny ankapobeny tena fambaran'ny tsy fandehanan'ny fadim-bolana intsony. Mazava ho azy fa tsy miteraka intsony ny vehivavy raha vantany vao mijanona izay fadim-bolana izay. Mila fitandremana izy ireo aorian'io satria tsy mitazona kalsioma intsony ny vatany ka mila tohanana amin'ny sakafo be kalsioma.
lavatra indrindra ny fanantonana dokotera hoy ny mpitsabo raha vandany vao misy ovana ny fadim-bolana ho an'ny vehivavy manakaiky ho salataona io ahafahana manoro hevitra azy ireo. Fa lafim-baovao hafa kosa indray, mitaraina ny be antitra paka pension na ny fisotrondronono eny amin'ny perception ambomanarina, filaharana be nefa tsy ahitana filaminana akory. Ya, alohan'ny resahantsika n'izay vaovao mahakasika ny be antitra izay dia misy ihany koa ny vaovao anankiray izay mahakasika ny jiro eny amin'ny faritra eto Antananarivo. Ankoatr'izay dia mitaraina ireo mpony eny amin'ny faritra Antaomadiniky iny noho ny fahatapahany jiro manazava ny arabe amin'ny alina. Andeha ho arahantsika ny sary manazava izay. Efa ho tapa-bolana mahery teo izay no tapaka ny jiro eny amin'ireo poteau misy 70 ao Antaomadiniky ka miaina ao anaty fahamaizinana sy fitaintainana noho izany ny ankamaroan'ny mponina satria tsy mandry fahalemana. Fa hatramin'ny sinin'ny poste de polisy kosa nefa dia nihena 80% ny tahany tsy fandriam-pahalemana amin'ny faritra iny. Araka nambaran'ny filohan'ny fokontany ihany dia tamin'ny taona 2020 no tena nahabetsaka ny fangalarana ireny filan'ny jirama ireny. Ary izay fangalarana filo izay nefa dia miteraka zava-doza eny anivon'ny tokantranon'ny tsirairay satria izay fangalarana filo eny anivon'ny andrin-jiro rehetrarehetra eny izany a mety miteraka court circuit a any anivon'ny tranon'ny tsirairay aby. Misy moa ny opération karapanondro izay ataon'ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao satria ny 80% olona tsy mitondra karapanondro dia mpanendaka sy jiola avokoa. Mariana fa isan'ny mampitaraina ny mponina eny Ambohimangakely ihany koa ny tsy fandehanan'ireo poteau eny amin'ireny arabe ireny. Mariana moa izany fa ireo mpivarotra no tena mitaraina manoloana izay fahatapahany jiro eny amin'ny poteau izay. Ireny vaovao ireny a dia efa mifandray amiko amina vaovao izay alefanareo izay mpanaraka ny Dreamine satria dia isaorana trano moa nefa ndefasana vaovao sy fifandraisana aminay amin'ny alalan'ny internet ny tena betsaka na amin'ny Facebook na amin'ny mail lejt@dreamine.tv. Misy ohatra mponina anankiray teny amin'ny 67 hectara no nitaraina amin'izay hoe jiro tapaka izay a isan-kariva ary misy ihany koa nitaraina amin'izay hoe poton-jiro tapaka ary dia maizina tanteraka ny lalana hoy izy ety aminay rehefa hariva nefa taloteo aloha nisy any ny jiro izay afaka nanazavan'izay. Dia izay no ohatrany hoe tianay hamafisina sy isaorana anareo rehetra izay mpanaraka ny lejité sy ny Dreamine alefa asatrany ny vaovao rehefa misy any aminareo a mety mbola misy ny vaovao tsy fantatray na dia misy ara ny vaovao fantatray a dia tsara hatrany ny fanamafisana avy any aminareo mpijery. Ny vaovao manaraka kosa izay efa natsidika eo ihany dia mankasika ny pension. Mitaraina ny be antitra maka pension na ny fisotrondronono eny amin'ny perception ambomanarina, filaharana be nefa tsy ahitana filaminana akory. Alakamisy 18 ny volana oktobra, efa tamin'ny iray maraina no tonga ny lahatra na koa nisy natory tety mihitsy ny sasan'ireo olona mandray fisotrondronono eto Ambohimanarina. Saika ny toerana fandraisana ity pension ity avokoa no mampikolay ireo be antitra rehetra. Teto izao dia nisy fifanosehana mihitsy tamin'ny maraina teo no ny fiadiana laharana. Eritrereto ny fahitana olona efa ho 70 taona mbola mahavita mifanosika arizany. Nisy ihany ny fandaminana taloha saingy lefo azy teny izany. Zay mety ohatra hoe tokony hilamina foana zany ny fandaminana efa voalamina zany tokony tazona fa tsy hoe atoka farafaha. Eo ny misongona. Eo ny mahita varavarana hafa hidirana any ambadika any. Na izany aza dia misy ireo izay miandry tsara ny anjarany ary tsy mba mimenomenona akory. Mipotsa angamba le maraina angamba fa io moa arakaraka ny fahatongavana dia mety hoe olo le anona moa zay tafaratsy malaza. Samy manana ny fomba fandraisan'ny fandaminana ny tsirairay. Tsara ihany anefa ny manipy fa misy amin'izy ireo no dia efa nahazo taona ka tokony handinihana fomba hafa irindrany ny fizarana ny fisotrondronono. Izay ny eo amin'ny vaovao sosialy efa rentsika teo ihany ny feon'ny Jerry Edouard ho antsontsika izy hitondra ny vaovao ny fe d'hiver. Manao ny Jerry. Miarabanareo mianada ary manantsa ihany koa ny araba ho anao izay mijery any antokantrano any. Valo mianada ireo izay tratra tamin'ny fanafiana ny taxi brousse izay nitranga tamin'iny volana oktobra iny. Tamin'ny ity fanafiana ity no naverezana no nasimbana taxi brousse anankiroa ary tao anatin'izay ihany koa ny entana hafa dia tratra nary saron'ny zandary ao amin'ny faripiadidiny ny faritra analamanga Antananarivo
mo ireto mianada izay jolay ireto vokatra roloa samihafa no azon'ny zandary avy amin'ny kompany Antananarivo renivohitra ny voalohany dia mpandroba fiara mpitatitra miisa valo mianada no tratehaka fanafiana niseho ny 10 oktobra 2020 tamin'ny roora maraina teo amin'ny PK 27 ambalavao antsimondrano raha ary tsy ahivina dia jiolahy fito no nanafika taxi borosoroa tamin'ny toeran'io tonga teny antoerana ny zandary saingy efa tafaboritsaka ireo jiolahy nandeha ny fanadiadiana ka ny 10 oktobra teo dia tratra ny 3 vokatry ny fisavana ny tranon'izy ireo nahitana rongolony raikilao sasany pince coupante baramine bala ary fera miisa 10 izay fitaovana fampiasan'izy ireo amin'ny fanafiana sy famakintrano ireo no nahafahana ny sambotra ny namany ka olona valo no voaroroy vehivavy ny roa natolotra ny mpitsara mpanao famotorana eny amin'ny tribonaly anosy androany izy ireo ny faharoa dia nisy mpandraharaha teratany karana voaroroy tamin'ny resaka baomba vita eto an-toerana izay saika napoaka teny anosy be tamin'ny 25 jiona efa nahiditra mponja eny tsiafa ity karana ity sarina ihany koa izao fa mpanao vola sandoka izy ireo tamin'ny fisavana ny tranony no io resaka baomby io no nahitana fitaovana fanaovana vola sandoka toy ny offset masiko ary mashina iray fanamboarana filigramma atao amin'ny tranony teny Ambotrarahaba mirongatra ihany koa ny asanjiolahy eny amin'ny faritra Tanjombato eny tamin'ny herinandro faran'ny herinandro teo dia trano roa no ndray vaky ny iray tsena ny iray tokantrano lasa tamin'izany ny vola sy ny fanaka hafa tratra nefa ireo olon-dratsy ary dia natolotra ny fitsarana anio ihany koa izy ireo trano roa no nisy nanafika ny sesy tamin'nyity volany ity teny amin'ny manodidina ny Tanjombato lasa tamin'izany ny fanaka sy ny entana atao an-trano ilay tsena iray kosa nahalasana vola 5,000 sy 7,000 ariary lehilahy roa izay samy 20 taona no voasambotry ny polisy avy tiny Tanjombato ary voaroiroy tamin'ny tiraray ity amin'izao firongatry ny vakitrano izao dia miantso ny tsirairay ny polisy amin'ny fahamalinana mba ho fisoroana izay loza mety hitranga natolotra ny fampanoavana androany izy roalahy ireo ao anatin'izay firongatry ny asanjiolahy izay dia fantatra fa niakatra ny tahan'ny salanisan'ny tsy fanarandalàna na ny fandikan-dalàna raha ny oharina tamin'ny taona 10 sy 8 ny taona 10 sy 8 ny antony izany dia ao ny krizy izay mbola mipetraka hatreto ary mampirongatra ny asa ratsy eo ihany koa ny asan-dahalo ohatra any atsimo any maro ny antony izany kanefa dia mbola azo lazaina ho tanàna milamina ihany aloha ny eto amintsika araka ny tarehimarika voaray dia nitombo ny tahan'ny fandikan-dalàna na taux de criminalité raha oharina amin'ny taona 10 sy 8 ny taona 10 sy 8 raha ray faingo 20 izany roa taona lasa dia niakatra ho iray faingo 5 tamin'ny taona 10 sy 8 raha ny resaka ny fanaovana tamin'ny tompona andraikitra iray dia ny krizy no isany mampiakatra io salanisy io rehefa misy fanapahan-kevitra politika ho raisina ohatra dia tsapa fa mirongatra ny asanjiolahy eo ihany koa ny firongatry ny asan-dahalo miteraka savorovoro any atsimo azo lazaina ho mbola milanina ihanina nefa ny eto amintsika raha oharina amin'ny firenena hafa any ivelany ho iantrany ny tompona andraikitra ny tafa taminay dia milamina raha oharina amin'ny firenena toa ny any afrika any na koa any eoropa dia azo atao hoe milamina ihany a ny eto amintsika satria ny mbola tsy ny misy ny hoe vonolona be na ilay hoe guerre civile fifandonana mahery vaika sanatriavina koa ny isiny izay lafim-baovao hafa kosa no amaranantsika ity zanam-pandarana fait divers ity dia ny famangina sy ny fitsidihan'ny commande ny faripiadidiny zandarimerim-pirenena faritra Analamanga dia ny kolonely Rakotomanina Florence ny faritra Vakina Karatriny tao anatin'izay no nionany tamin'ny filohan'ny faritra lehibe ny faritra Vakina Karatra tao ihany koa ny fivoriana izay natao tao anivon'ny Emofar ny talata teo no nanatanteraka fitsidiam-paritra voalohany tany amin'ny faritra Vakina Karatra ny kolonely Rakotomanina Florence komandy ny faripiadidiny zandarimerim-pirenena Antananarivo voatsiampy herinandro izay no nandraisan'ny asa mahakomandy ny faripiadidiana Antananarivo azy nisy ny dindinika niarahany tamin'ny lehibe ny faritra Vakinakaratra nijerena manokana ny tokony ho atao amin'ny fampandriana fahalemana
Nisy ny famorina ny Emoreg vakinankaratra ny arahan'izy telo miralahy lehibe ny Emofara Antananarivo dia ny talemparitry ny polisy pirenena Antananarivo sy ny komandy ny RM1 vaovao nodiniana nandritry ny fivoriana ny famongorana tanteraka ireo asan-jiolahy amin'ny faritra vakinankaratra iny indrindra fa ny ao mandoto manokana. Notsindrin'ny lehibe ny Emofara ity ihany koa ny tokony hananan'ireo mpitandro filaminana ny fahaiza-manao eo amin'ny lafiny asa. Izay ny amin'ny vaovao ny fait divers afaka fotoana fo isika dia iresaka fanatanjahantena, iresaka kolontsaina, iresaka ihany koa ny vaovao avy any ivelany ary misy ihany koa ny vaovao hafakely na insolite aorian'ny dokam-barotra. Pour profiter de la vitesse incroyable de la connexion 3G 75 d'Hertel, choisis le forfait 3G 75 qui te convient. De 10 mégas à 2 gigas, selon tes besoins, et des validités de 1 jour, 1 semaine, ou même de 1 mois. Et désormais, tu as droit à 2 fois plus de volume avec le même tarif. 2 fois plus de films et de musique, 2 fois plus de mails, 2 fois plus de tweets et des... Tape juste le code correspondant, puis OK ou Envoyer. RTL 3G 75, la plus grande couverture haut débit à Madagascar. Dans ta dernière occasion, ça t'sera quel temps, nous t'sera coup de coude, non? Alors là, la maison Martiane, à ce moment-là, on a fait affaire avec une ville, on a une Infiniti Automotive, mais c'est la marque de Yasmin, ça fait bien. Avec ce type, non? Avec une faille femme, non? Ramalina, non, dans tout le sens, c'est ce type, ni www.mada-infiniti.com. Ça fait bien, à la fin du temps, ça va, une fière à mes thèmes, non? Tu viens en affaire, un film au bobo, n'aïe, non, à papou, n'en fais, n'en voulais, non? Demande. Canal 7 vidéo reprogramme Madagascar 3, Bon Baiser d'Europe en 3D et L'Âge de Glace 4, La Dérive des Continents, ce samedi 20 octobre 2012 au cinéma Ritz. Ne ratez pas ce samedi 20 octobre, Madagascar 3 en 3D à 14h, L'Âge de Glace 4 en 2D à 16h. Venez vite récupérer votre ticket de réservation chez Canal 7 vidéo, hotline 03403 407 77. Misaotra anao hatrany mbola manaraka ny Dreamina atao amin'ny tapany faharoany logite isika amin'izao fotoana izao iresaka ny kolontsaina ny fanatanjahantena ary ny vaovao avy any ivelany fanomboantsika azy dia ny insolite. Ny vaovao insolite voalohany dia avy any Inde izy ity makasika na rangahy anankiray mpivady izy ireo ary ilay rangahy dia efatra amin'ny 50 taona tamin'ny taona 50 izy io dia atao hoe ny lehilahy mananjanaka antitra indrindra satria tamin'ny taona 50 io izany hoe tamin'izy efatra amin'ny 50 taona io dia io no zanany voalohany Ramjit Raghav no anarany ary dia tena mbola matanjaka tokoa izy amin'izany taonany izany. Izy dia tsy mihinan-kena ary tsy misotro toka mifo amin'ny dimaraina matory amin'ny valoalina tatak'izay ny zotrany fiainany dia hoy nareo hoe izay ve ny vaovao izay ny tamin'ny taona 50 izay tsy izay mihitsy ny vaovao fa ny tena vaovao izay tena hoe mahafakely an'izy ity dia niteraka indray izy tamin'n'ity volana ity ary ino zanany faharoa amin'izao fotoana izao izy dia 65 taona raha matoa vadiny kosa dia fantatra fa
efatra amin'ny dimapolo taona amin'izao fotoana izao ary dia milaza moa izy ireo fa tena matanjaka tsara ilay zaza izay ihany koa no filazan'ireo dokotera i Ramjitra Gavy kosa moa rehefa nanontaniana dia nilaza fa mbola avita hitaiza tsara n'io zanan'io ary tsy tokony hisy atahorana fa mbola haritra mbola ho ela velona izy a ary mbola hisy folo taona manaraka hoy izy fa ny zaza kosa dia hijanona amin'ireo anankiroa ireo Ny vaovao anankiray kosa dia ny vaovao avy any ivelany any dia ny avy any Grèce satria somary vaovao mampalahelo nisy olona iray no maty tao anatin'ny fihetsiketsehana izay nataon'ireo mponina any Grèce ity fihetsiketsehana ity dia nisy olona nahatratra hatrany amin'ny 5,000 izay nidina an-dalambe mitaky ny tsy hitondran'ny mpitondra eropeana intsony ny tetibola famerana amin'izao fotoana izao satria dia mieritreritra ny andany an'izay tetibola izay indray ny ry zareo amin'ny parlementa eropeana dia mitaky moa izany ny mponina ao Grèce mba tsy hisian'izay intsony fa mampijaly ny vahoaka hoy izy ireo izay safidy izay dia ty atsikatsika ity moa dia nampisy ny fitokonana fahobe eraky Grèce iray manontolo ary dia nikatona avokoa ireo magazay a nikatona avokoa ny fitanteram-bahoaka rehetra ny amin'ny androany Izay ny vaovao avy any ivelany fa hoentintsika miditra ao amin'ny vaovao ny kolontsaina miaraka amin'ny Rindra Tahiry. Manao ny Tahiry. Miaravanareo miaraba ny mpijery ny LJT ihany koa manoloana ny fangoronan'ny BAP ireo entana sasany tao amin'ny Super Musique Analakely Malia dia nanao fanambarana ny avy ao amin'ny Super Musique fa tsy mpivarotra kapila osoka velively izy ireo andao raha tsika vetrany ny sary fanazavana. Mitaraina ny Super Musique manoloana ny zavatsy omaly tato amin'ny efitrano fivarotany. Tsy izy ireo no nivarotra ny osoka araka ny voalaza omaly satria dia ara-dalàna hatrany ny vokatra namidin'izy ireo manazava ny zava-misy inainy an'izao nyfandehany tena tondihan-dreo dia hoe ijery a ny cd rehetrarehetra izay tsy misy hologramme dia rehefa nijerena moa ny cd maro no tsy nisy hologramme izay tiako ny manambarina sady atao-piandohana fa na tsy misy hologramme ary ireo cd sy vcd izay hitan'ny olona eto aminay tsy pirate verivery araka ny eritreretany maro azy fa original tanteraka satria vita tanteraka avy any amin'ny imprimerie vita kravazy ara-dalàna tsy misy photocopie na dikadika mitovy sahala amin'izany fa original tanteraka fa fotsiny a ny hologramme ny tsy andraikitray mpivarotra no andraikitray mivarotra mivokatra izay aterin'ny mpanakanto toy ny mpivarotra rehetra mandray entana dia mividy a na avy amin'ny producteura koa fa tompony andraikitra voalohany amin'ny fametana ny hologramme ny producteur an'le mpanakanto tiako manamarika fa teo am-piandohany ity resaka hologramme ity dia nisy sampandraraha iray izay nanankinana ny fametana ny hologramme ngamba tsy voatery ilaza azy eto a fa mahafantatra ny andraikiny izy ary fantany tsara hoe iza moa izany tompony andraikitra zany namoa varavarina azy zay dia nametaka izy nametaka hologramme teto izy tapabolana nametaka izy ray volana noho ny avy eo dia hoe leo hoentinay ilay izy mba hoentiny stoky dia hoentinay dia nentina ilay izy nitatiterina nyvezivezy teo raharahabe ihany nefa zay moa nitadiaviny dia nitaterahana rehefa nandeha ny fotoana tsy totosatra amin'ny farany akory lay fametahana ny hologramme dia nijanona zareo noho ny antony izay tsy fantatra ary tsy miankina aminay mihitsy teo izany dia nanjary nitsahatra lay fametahana hologramme mazava ho azy fa nanjary tsy nisy hologramme ntsony ny apahany vokatra izay efa misy ary zay tonga taty aoriana moa dia tsy nisy any ko mazava ho azy misy fetraika an'lehibe teo amin'ny tsenanyity fivarotana kapila mangirana ity ny tranga omaly mahatsiaro tena ho afabaraka ihany izy ireo araka ny fanazavany ihany satria maro ny olona efa nametraka fitokisany tamin'ny Super Musique hatramin'izay atreto dia tsy misy fanapaha-kevitra noraisany sy loatrany mpamokatra voankasika manokana aloha manoloana ny zava-misy saingy ijery ny fizotry ny raharaha izy ireo makasika ny kolo saina sy ny kolo ay indray kosa dia manampy be dehibe ny ankizy any amin'ny faritra iva ny fisiny ireny trano famakiam-boky ireny a anisany ny trano famakiam-boky masindapoly ampefiloham-bodirana tsy ny ankizy mipetraka ao amin'izay toeran'izay ihany no tonga manantona ao a fa ireo ankizy indritradritra eny amin'ny faritra manodidina dao a raha nandray ny sary makasika iny jinkely sorokao namonjy sekoly namerindesona
Anisan'ireo tranomboky miorina eny amin'ny faritra iveto Antananarivo ny tranomboky Masindapaoly ambinifolohambodirano voatery miditra amin'ny toerana toy itony ny ankizy mba hamenoa ny fahalalana azo ny any an-tsekoly. Antony mahatonga izany ny tsy fahafahan'ny ray aman-dreny manoro azy ireo ny fitediavana etsy an-daniny tsy mamela fotoana malalaka ho an'ny rotonta. Raha eo amin'nyresaka fotoana ianao tsy hoe raha tian-trano ianao mianatra mety voahelingelina ianao hoe ndana aloha ataovy an'izao manaova zavatra ry aloha de mety ho tsy de misy lesona hoe hiditra amin'nysainao fa raha mankeny amin'ny bibliotheka ianao a voafehanao tsara ny fotoana de hitako hoe misy tombony lay izy a de ho an'ny ankizy klasy d'examen moa ny tena hoe hita hoe tokony andeha bibliotheka izy. Tsapan'ireo tanora ny lanja ny fidirana amin'ny trano famakiam-boky noho ireo tranga maro samihafa ireo. Miraro hoan'ny rehetra ihany koa ny saran'ny fidirana ho mpikambana araka ny voalazan'ny Arthur. Tsy hoe zavatra atao ampianarina ihany no hitanao ihany fa zava-baovao no hitanao ihany. Azo efina ny vola eny fa 1000 francs par an zany natao an'ilay izy. De raha ohatra hoe miditra membre ianao de eo amin'ny 10 000 eo. De atao zany hoe zakan'ny ankizy rehetrarehetra ilay izy na manana na tsy manana. Fiaraha-miasa maromaro no vina hitana ny tranomboky Masindapaoly ka anisan'izany sekoly ao an-toerany Tantanandrimasera Petite Sœur de l'Evangile. Nanampy be dia be tamin'ny fanorenana ihany koa ny fikambanana tsiky ary nandray anjara tamin'ny famatsiana ny boky ny Trait d'Union sy ny mpianatra avy any Aquitaine. En envoyant régulièrement des nouvelles. Fanakalozana no ataon'ny ankizy avy tisiny any dia mandefa taratasy ny mpianatra any Aquitaine hoe reto avy ny boky misy aty aminay. Ny ankizy avy eto Ambodirano kosa no mangataka amin'zareo hoe izao no mety aminay. Fanampiana ilay izy ary tena ilaina satria mifameno sika. Tsapanay ny filan'ny mponina ety ary hiezaka hitadiny fomba hamenona izany izahay. Tous les ouvrages qu'il voulait offrir au lycéen d'Ambodirano. Enin'arivo eo eo izao ny boky azo bakina to amin'ny tranomboky Masindapaoly. Herintaona teo no nanamboarana azy saingy talohan'izay dia mbola tao amin'ny faritry ny sekoly no nisiny nanomboka ny taona 2020. Hiditra amin'ny lafim-baovao manaraka isika dia ny fanatanjahantena miaraka amin'ny Andry Lalaina Andriamasy. Manao ny nareo mianadahy dia manolotra ny araba ihany koa antsika any atokatrano vaovao ny fanatanjahantena dia ny taranja tolona izay to mifanipaka ankarona ankehitriny ireo mpitantana ho amin'ity taranja ity eto Madagasikara toy izao ny vaovao anatin'izay. Nasika dia nasika ny kihana nalefa ny mpitantana eo anivon'ny ligna lamanga sy ireo mpitantana hafa any amin'ny klioub ary mpitolona malagasy sasatsasany izay mivondra ao anatin'ny mpiangaly taranja tolona ho an'ireo mpitantana federasiona malagasy ny faran'ny herinandro lasa teo. Nanomboka hatrany amin'ny fikarakarana ny fiadiana izay tompon'akany Madagasikara tany Fianarantsoa izany izay natao teo amin'ny kianja filalaovana basket ka hatramin'ny resaka tsifisiany fanampiana ho an'ny ligna lamanga mihitsy hatr'izay ka hatramin'izao. Nazava nefa mivalikavatra avy tamin'ny filohan'ny federasiona malagasy taranja tolona fa toro taranjam-panatanjahantena rehetra dia sahirana ny tolona kanefa tsy nampiraviravy tanana azy ireo izany fa niezaka mafy ho amin'ny fampandrosoana ity taranja ity hatrany. Isan'ny nanankianan'ireo mpitantana sasany eo anivon'ny ligna lamanga ny federasiona ihany koa ny makasika ny valika sasaran'ireo mpitolona avy any amin'ny fiadiana izay tompon'akany Afrika sokajika desy junior natao teto amintsika ny volana jona lasa teo. Misy ny fandraisana anjara amin'ny fanjakana angamba tsy fantatro fa mety tsy tonga taty amin'ny atleta sy tokony atongavana zany ny arbitre le izy ka zay zany ny angatahana hoe tsaratsara ho anazy no mametra fialana. Efa tonga tety amin'ny ministera daholo ny ankizy a kanefa noho ny fandaminana teo anivon'ny ministera zay amin'nohony resaka miankina amin'ny lafiny arabola dia ny teny ministera tao masony ankizy rehetrarehetra fa miandry kely ho antsoninareo a rehefa vonona ny vola hoentina manatanteraka n'izay prime de récompense zay. Nomaria ny filoha velosoana mamitiana ihany koa fa tsy mba nisy fifanantonana akory teo amin'izy ireo sy ireto mpitantana ny ligy sasatsasany reto hatramin'izay kanefa mbola manantena sy miandry izany izy ireo. Ho an'ny federasiona moa dia nambarany fa miezaka mijanona ho ray aman-dreny hatrany izy ireo ary manohy ny ezaka fampandrosoana ny taranja tolona. Ny federasiona dia tsy ligy anankiray no tantaniny fa misy ligiparitra maro manerana ny nosy ka tsy kaprisy nanalamanga no animbana ny ezaka izay efa vita izay nataon'ny ekipan'ny federasiona ho fampiroboroboana ny taranja tolona. Farany dia nambarany sekretera jeneralin'ny federasiona Andry Herilala Hery
izay vao tonga avy tany ivelany fa manga ny fandraisana amin'ny federasiona frantsay taranjatolona sy ireo firenen-dehibe maro sy ny federasiona malagasy taranjatolona. Isy manam-pahaizana manokana ihany koa avy amin'ny federasiona iraisam-pirenena ho avy eto amintsika, anolotra fiofanana ho an'ireo mpikatroka sy mpanazatra ary mpitsara ny taranjatolona amin'ny volana novambra ho avy io. Fa eo amin'ny taranja baolina kitra kosa dia nazombaovao sy akony ihany koa ny teo anivon'ny kloba ny tana formation FC avy eto Analamanga izay mbola manenjika dingana roa dia ny fiatrehana fiadiana tondaka Madagasikara sy ny amboarany Madagasikara. Nametra-pialana omaly tolakandro ny mpanazatra ny kloba tana formation FC Patrick Randrembolol na IDP. Raha araka ny nambarany nandritra ny tafatafa tamin'ny antso tarobiny fanaovanay taminy dia noho ny vokatra ratsy azony ekipa tao ao no anton'izao fanapaha-kevina izao. No marino fa hatrany majanga tao riny ireny lalao telo tao anatin'ny lalao mandroso ny dingana farany amin'ny fiadiana izay tompondaka Madagasikara ireny no efa nieritreretan'izany ary izao tsy maintsy ny rosony izao satria raha maharesy ny ekipa dia mahaimpy lalao fa raha resy kosa dia ny mpanazatra no tsy maika miendrika esorona hoy hatrany ny fanazavan'ny Tipera Andrembololo. No azavainy fa anaroatra hiala sasatra izy satria tsy mba nisy fotoam-pialatsasatra mihitsy nanomboka tamin'ny fanomanina sy ny fiatrehana ireny fananana afrikanina farany teo ireny ka hatramin'izao. Marina fa na dia ny angaviana mafy azy izy ny mba hitafatafa mivantana itony dia naleony aloha ny safidy ny angina treto fa mbola ho avy ny fotoana hitondra ny fanazavana. Farany ny vaovao ny fanatanjahantena anio dia nitaranja basketa hiditra amin'ny tena ady mafy manomboka rampitso ny fiadiana tompondaka ny Madagasikara sokajy NIA lasivavy dia ny ampahefadalana izany. Tonga dia ady mangotraka eo amin'ny sokajy lehilahy izay ihaona ny askuta avy any antsinanana tompondaka ny Madagasikara farany sy ny US douane avy any Boeny no anokatra ny fandaran-dalao ny ampahefadalan'ity fiadiana izay tompondaka ny Madagasikara taranja basket sokajy NIA ity eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina rampitso. Andimby izany amin'ny 12 atoandro ny fampikatroany sebamma Boeny ho any sokajy lehilahy ihany laharana voalohany taorian'ny fanitsanana isam-bondrona amin'ny asa laharana fahafito. Anelanelanareo kosa dia isy lalao ny sokajy vehivavy izay fandonan'ny All for One avy any amin'ny Romania amin'ny GCSA Analamanga ary amin'ny rora tolakandro dia mbola isy lalao ny sokajy vehivavy izay fandonan'ny fandrefiala Analamanga amin'ny Assuma Boeny. Aorian'izay dia isy lalao roabe izao any sokajy lehilahy dia ny fionan'ny Assuma Boeny amin'ny fanatika avy any Boeny ihany sy ny fandonan'ny Cosfa sy Challenger samy avy eto Analamanga. Ankoatr'ireo dia isy lalao any sokajy vehivavy roa ho tanterana ny kianja mitafo ny Mahamasina dia nylalaon'ny Imbitol Analamanga amin'ny voromahirina loatra sy ny fionan'ny USGFM atsimo andrevana amin'ny sebamma Boeny. Izay ihany koa no mamarana ny logiteny amin'ny androany misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany amin'izao amin'ny valora mahery iraika ambe folo minitra izao. Ny maripana amin'izao fotoana dia 7 degré celsius rampitso maraina kosa dia 3 ny mangatsika indrindra ary ny masoandro dia hiposaka amin'ny 5 mahery 8 minitra. Rampitso indray sika mifankahita atao anatin'ny logite veloma daholy. RTL nanolotra ho anao teo ni logité miaraka amin'ny art de vivre cornstick mampifalatsika tao anatin'ny logité. Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT.